zavatra lehibe no ataon'ny tompo aminao indray aoriana ny fandraisana afatra za tsy miteny zava-dehibe ny ataon'ny tompo aminao androany fa zava-dehibe ny ataon'ny tompo aminao aoriana ny fandraisanao afatra satria ny fampanantenana tsy atao vatany fa ny fampanantenana dia ny olona mandray ny teny mandray ny tenin'Andriamanitra. Miarabantsika ao amin'ny tambazotra serasera ao amin'ny Facebook tsy adinonareo indrindra fa ianareo zay aty ampita-ranomasina lavidavitra ny firenena lavidavitra ny fivoriam-bavaka mandraisa anjara mivantana androany amin'ny afatra eto hitanareo manokana ny tompo ho anareo any Koweït, Dubai, Frantsa, Mayotte sy ny tariny ho antsika eto amin'ny firenena naizanaiza misy anao mba atao fantatra hatrany hoe avy aty ananina dia sorato ny zavatra voarainao ahitana ny fivelarany filazantsara zay torina avy eto Mahajanga antany Masaja foibe ny fiangonana fanany voninahitra manerana ny Madagasikara. Toatsika mba hita tanana mafy be ho an'ny tompo ho fankasitranana Andriamanitra fotsiny ataovy ambony ny tanana tena izy rehefa mitehaka afa-tsy fombafomba. Anaova haleloia mafy ary tsika mianakavy. Ya amin'ny 6 février nisy sabata voalohany amin'ny volana février dia manomboka misy fotoam-bavaka any amin'ny maison de la culture ary misy fotoam-bavaka ihany koa eto an-tany Masaja. Samy mandeha amin'izay mapety azy samy mandeha amin'izay tiany fa ny antsika daholo eo samy misy ana daholo na ny aty na ny any samy misy any Josia daholo na ny any ny any aty fandimidimby eo mifanenanena eo tsika ho fantarana ny fitoriana filazantsara izany tatsika mianakavy ny tompo raha lasy anabavy malala avy amin'Andriamanitra ny fahasoavana tsy avy amiko ary tsy avy aminao fa avy amin'Andriamanitra ny fahasoavana. Ary ny tanjon'ny tompo aminao tsy mbola io fiainanao eo tetondranao lavidavitra hatrany Andriamanitra. Za misaotra ny tompony amin'ireo fijoroana vavolombelona mba maromaro ihany tonga ty amiko aty ny amin'ireo fiainan'ny olona sotomin'Andriamanitra miakatra. Iderako an'ny tompo zany satria fahasoavan'Andriamanitra sandritrarehetra izany fa tsy mbola io ny tanjon'Andriamanitra aminao tsy mbola io ny farany ary tsy mbola io ny fetrany fa tetonanao miakatra lavidavitra kokoa Andriamanitra. Ny amenina anao ataovy mafy na dia mifadianina zay anao mbola tetonanao mandeha lavidavitra kokoa Andriamanitra tsy mbola afa-pony tompo ny amin'izao misy anao androany izao tsy mbola io ikena fa maro ny zavatra efa nataon'ny tompo tamin'ny fiainanao zay be dia be tsy voatanisy fa tsy mbola eo ny farany teneno ny tenano tsy mbola eto ny fiainako farany. Misy karazan'olona manko efa nionona efa zao sisa zany dia zao ny fiainako fa tsy mbola io ny farany raha lasy anabavy tsy mbola io ny farany. Ianao hoe mieritreritra io ny farany mety somary efa mba tafatafy ianao zao ho zay fomba fiteny zay fa tsy mbola io ny farany. Ho anao zay mijery amin'ny Facebook amin'izao mety efa nivelany anao dia ozy anao efa sava tsy mbola io ny farany. Tao anaty baiboly nahitako an'ity resaka ty rehefa natsangana tamin'ny maty ny tompo dia nandeha tamin'ny lalana atao hoe Emaosy izy dia nisy olona roa lahy ihany koa nandeha tamin'iny lalana iny dia niresadresaka fa natsangana zany hony ilay Jesosy nombona teo amin'ny hazo fijaliana dia nifampiresadresaka teo reo dia nanontany ny tompo hoe fa inona moa zany zavatra resahanareo zany dia ozy reo enao rery angany vahiny mitoetra irery eto Jerosalema no tsy nalalany vaovao vao niseho vao androany kanefa le olona vao nitsangana lelazany zareo miresaka amin'izareo manontany an'izareo dia nandeha teny miresaka dia hoy ny baiboly hoe Jesosy ozy
mikasa andeha lavidavitra kokoa fa ry zareo nyteny hoe mitoera eto aminay fa Jesosy ihany kasa andeha lavidavitra kokoa. Hitanao ny fitsanganan' Jesosy dia ampandehanao lavidavitra kokoa. Halleluja! Ampandehanao lavidavitra kokoa satria ny fasana dia novakian' Jesosy nitsangana tamin'ny maty izy ka ninona limity eo anatrehanao androany Jesosy hitondranao lavidavitra kokoa amaky an'io limity io. Misy mihaino ve ahy eto androany? Misy mino ve ny tenin'Andriamanitra eto androany? Rehefa nitsangana Jesosy ninona limity eo amin'ny fiainanao, ninona fetra eo amin'ny fiainanao, Jesosy hitondranao lavidavitra kokoa, lavidavitra kokoa. Hoy aho hoe lavidavitra kokoa. Ilazao ny eo anilanao avisy havanana aoriana Jesosy hitondranao lavidavitra kokoa. Tsy mbola zao ny farany amin'ny fiainako androany fa mbola hitondra lavidavitra kokoa Andriamanitra. Rahalahy, tsy mbola zao ny farany fa hitondranao lavidavitra kokoa Andriamanitra. Itsikio ny eo anilanao tsy mbola izao ny farany hoe fa hitondranao lavidavitra kokoa Andriamanitra. Mety osy ilay efa manana master 2 tsy zao ny farany fitondranao lavidavitra kokoa Andriamanitra. Osany hoe za mba efa afaka nitrosako hoe tariananiny milamina amizay fa afa trosa amizay tsy zao ny farany hitondranao lavidavitra kokoa Andriamanitra. Osany hoe na vita trano na azo fiara mitsary ary fanako mihinana misy tro amizay osany tompo hoe hitondranao lavidavitra kokoa Andriamanitra. Halleluja! Mety osika efa rakotra olona tany masaja efa mba milamintsika eto vitavita ny trano osany tompo hoe feno indray maison de la culture fa ny eto aza etsika hitondranao lavidavitra kokoa Andriamanitra. Halleluja! Hitondran'ny fanomezam-pahasoavanao lavidavitra kokoa Andriamanitra. Osany efa mba tsy niany zay sy raha misiaka tatoato fa mba milamindaminy zay afa misy rehefa mba nanomboka nivavaka izy zay na mbola tsy nivavaka azy izy efa niova izy tatoato. Non, mbola hitondranao lavidavitra kokoa, hitondranareo lavidavitra kokoa. Halleluja! Avereny zao andao hitsangana vetivety, avereny zao Jesosy ny fitsangananao mahatonga mamaky fetra, ny fitsangananao mahatonga hidepasse limite, ny fitsangananao hitondra lavidavitra kokoa amin'ny anaran'i Jesosy. Ataovy alleluja! Mahazo toerana. Timoty faharoa toko faharoa andiny voalohany. Mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Koa ianao anaka dia aoka iahery amin'ny fahasoavana izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Misy fahasoavana ao amin'ny Kristy Jesosy. Grâce. Azadiny fenao manana ny Jesosy io, manana ny zavatra tsy ananany sasany ianao, manana ny zavatra tsy ananany ny hafa ianao raha lasana vazy. Za dia tsy manana toky sy hery hafa hitokiko ety an-tany raha tsy io Jesosy. Tsy mitoky amin'ny vola. Be dia be no nitoky tamin'io fanariny ny vola ihany ary lozany raha vola ihany. Ary zay ny lozany io matetika misy olana kely any amin'ny sainy. Raha tsy efa tonga amin'ny tompo izy vao restaurena izy sainy. Be dia be ny nitoky tamin'ny olona fa rehefa lozany olona dia manomboka ny teny rery na rahatra fo. Be dia be no mitoky amin'ny fahaizana diplôme, be dia be no mitoky amin'ny hatsaran-tare hatsaram-bika, be dia be no mitoky amin'ny havana manampy. Zany rehetra zany afaka iova ary tsy azo anteherana zany. Raha zany ny anteheranao azo boboka ny anarany. Fa anankiray ny azo hitokiana sy anteherana. Ilainareo rehetrarehetra reo fa tsy azo anteherana. Fanampin-javatra ireo. Kanalina ireo fa tsy source. Fa zavatra anankiray azonao ianteherana. Tsy zavatra ny trikonao eto fa personne anankiray. Jesosy no anarany. Halleluja! Manana ny tsy ananany hafa ianao. Ianao tsy hoe mivavaka amin'ny Jesosy fa ianao manana ny Jesosy.
Ny sasany mivavaka amin'ny Jesosy. Ny sasany mangataka amin'ny Jesosy. Fa ianao mandre amin'izao, raha tsy zany ianao dia avadika ho izany ianao. Ianao tsy natao hivavaka amin'ny Jesosy ihany. Ianao tsy natao hangataka amin'ny Jesosy ihany, fa ianao manana ny Jesosy ianao raha lasana bavy malala. Halleluja. Avereny manana ny Jesosy ihany. Tsy mitovy ny mivavaka amin'ny Jesosy sy ny manana ny Jesosy. Efa nivoaka tamina vaovao tamin'ny televiziona tany Tomasina fa nisy mpangalatra tratran'ny olona dia nilefa dia hoy Jesosy hoe Jesosy ao, Jesosy ao. Tsy manana ny Jesosy izy fa mitady famonjena tamin'i Jesosy. Ianao hafa mihitsy ianao, manana ny tsy anana ny hafa ianao, manana ny tsy anana ny sasany ianao, manana ny Jesosy ianao raha lasana vavalala. Avereny manana anao ao Jesosy. Ianao anaka aoka iahery amin'ny fahasoavana ao amin'ny Kristy Jesosy. Zay mahatonga ana miteny aminao teo raha lasana vavalala, hitondranao lavidavitra kokoa Andriamanitra. Hitondra ny fiangonana lavidavitra kokoa Andriamanitra. Iahery ny fiangonana, ia matanjaka ny fiangonana, ia mandroso ny fiangonana, ia miroborobо ny fiangonana, ia mahery ny mpino ao, ia matanjaka ny mpino ao, ia ambony ny mpino ao. Me lehibe, me matanjaka, me sefo, me ara-panahy, me ambony, me manam-bola, me manan-karena, me manam-boninahitra, me tsara fanahy, me lasa lavitra, me avofotsy ny fianakaviana. Tsy mbola io toeranao farany. Tsy mbola io toeranao farany. Tsy mbola io ny fetranao. Hoy Jesosy hoe aoka ianao aninona? Iahery, ia matanjaka, ia mafy. Ao amin'ny Jesosy aloha ianao dia aoka ny tsy azozongozona. Raha lalanao amin'ny Jesosy ny tanjony olona, aoka hiala maina izy. Raha mpialanao amin'ny Jesosy ny tanjony havanao, aoka hiala maina izy. Raha mpialanao amin'ny Jesosy ny tanjony vadinao, aoka hiala maina izy. Raha mpialanao amin'ny Jesosy ny tanjony lehibenao any am-piasana, aoka hiala maina izy. Raha mpialanao amin'ny Jesosy ny tanjony zanakao, aoka hiala maina izy. Mety omena vola ianao hoe omeko an'ity vola ty anao fenao za mivavaka antsony, omeko an'ity fond ty ianao fenao za mivavaka antsony. Oento ny fonanao, oento ny volanao, oento zay rehetra anapanatenanao raha ny ampiala amin'ny Jesosy ny tanjonao. Satria tsy vita ny zavatra omeny olonanao, ny zavatra entin'ny fahasoavana eo amin'ny fiainanao raha lasana. Ny fahasoavana dia finosana be anankiray. Be dia be ny zavatra entiny ao. Entiny voalohany ao dia ny famelan-keloka, ao ny famonjena, ao ny fanampiana avy any ambony, ao ny fitahian'Andriamanitra, ao ny fanambinan'Andriamanitra, ao ny voninahitra, ao ny fanasotranana, ao ny fahitam-pity, ao ny fisokafan-dalana, ao ny fiarovana, ao ny fampiakarana fisotomana miakatra, ao ny fifaliana, ao ny fahasambarana, ao ny fiadanana, ao ny fahatoniana. Halleluja. Kitapo be anankiray ny grasy fahasoavana, zany rehetrarehetra zany misombotsombony ny zavatra ao anatin'ny fahasoavana. Ka vola manao ahoana ny tambazanao amiko, entiko hiala amin'ny Jesosy, satria ao amin'ny Jesosy io fahasoavana io raha lasana bavy malala. Aza taitra ianao, courage ianao, aoko mafiorina ao amin'ny Jesosy ianao. Inébranlable, tsy azo ozongozonina, tsy azo alana, tsy azo akisaka. Ina ihany raha lasana bavy nisy rivo-doza tamin'ny tanàna anankiray, tany ambanimbany vohatra tany. Any ambany vohatra ho maromaro ny vatolahy, vato somary avoavo reny, vatolampy. Ambanimbany vohatra matetika misy an'izy reny. Rehefa tany mena no misy an'izy reny, fa amina fasika tsy dia misy. Rehefa tonga ny cyclone, rodana ny trano, rodana ny hazo, menjera, lasa daholo ny olona niala ny tanàna. Na ny matanjaka, na ny malemy, na ny kely, na ny lehibe, lasa daholo niala tamin'io tanàna io.
noho ilay cyclone satria tapitra ny rodana ny trano. Nisy rahafotsy be anankiray tsy niala teo izy fa nanantona ny vatolampy anankiray iny Dieu tsy miala eto androany. Za tsy hiala eto mihitsy satria ilay vatolampy koa tsy mirodana, tsy hiala eto androany. Tahaka izany no tokony ataonao amin'i Jesosy. Nizaniza menjera, nizaniza miala, nizaniza mitsoka rivodoza, fa ianao amin'ilay vatolampy anankiray antsoina hoe Jesosy tsy miala eto androany, tsy miala eto androany. Ao amin'i Jesosy ihany ny mapety anao, ao amin'i Jesosy ihany ny masoa anao, ao ihany ianao ny tafiana voninahitra. Le zavatra tsy hitanao tany ambadika iny ao ihany no hitanao. Le zavatra tsy hitanao tao amin'i Jesosy iny mbola ao amin'i Jesosy ihany no ahitanao azy. Ozy le vehivavy Kananita mamindrafo amiko fa ny zanako vavy ampahoriny demôny loatra tsy namaly Jesosy. Le zavatra tsy azony tao amin'i Jesosy mbola tao amin'i Jesosy ihany no nazahoany azy. Na tsy namaly azy Jesosy izy tsy niala. Nazo teny mahery tao amin'i Jesosy tsy ny raha na raha vehivavy afa-tsy ny amin'ny ondry very amin'ny taranak'Israely mbola nisesika izy. Tsy mety raha maka ny mofonjaza ka manipy azy amin'ny amboa kely mbola nisesika izy. Le zavatra tsy azony tao amin'i Jesosy mbola tao amin'i Jesosy ihany nazahoany azy. Rahalahy sanabavy malala, misy amintsika eto mety saika eritreritra hiala, saika eritreritra hiverin-dalana, saika mieritreritra ho kivy, saika mieritreritra hijanona hivavaka satria tsy azonao izay ilainao. Aiza ary no ahitanao azy na tsy hitanao tato amin'i Jesosy? Hoy izay tsy hitako ato amin'i Jesosy, aiza no ahitanao azy amin'izay? Any amin'ny mpanahody ve ka tsy efa tany ve anao ny leo? Tsy hivavaka ve satria leo ka tsy efa tsy nivavaka ve alohan'ny nivavahanao? Efa hitanao ny fiainan'ny olona tsy nivavaka. Ka zay tsy hitanao tao amin'i Jesosy tohizo ny lalanao fa mbola ao amin'i Jesosy ihany no ahitanao azy. Tonga eto hitondra anaran'olona anankiray, ilaza olona anankiray, iza ny anarany? Iza ny anarany? Ozy ny rahalahy anankiray tazako eto, ozy ny papany, inona indray zany vaovao ratsy henoko momba anao zany? Fa vaovao ratsy iny nivavaka hony ianao. Ainotoby ianao rahalahy. Ao anatin'le fianakaviana zany dia zava-doza le mandeha mivavaka. Maro aminareo no elingelen'ny olona amin'ity resaka fivavahana ity. Maro ny miafina ihany koa mandeha mivavaka. Fa za milaza aminao, ianao miafokafona io avoaino marina lazao amin'ny olona ny olona ivavahanao dia i Jesosy. Personne no tiako resahana amin'ilay olona. Ary ambaro amin'ny olona ny toerana ivavahanao aza menatra ianao. Fa Jesosy, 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 asan'ny apôstôly 4:12 fa tsy misy anarana hafa ambanin'ny lanitra nomenany olona azona famonjena Jesosy. Problème vola io Jesosy ihany namany eo. Problème tokantrano Jesosy ihany namany io. Problème arakasa io Jesosy ihany namany io. Olona vehivavy anankiray efa saika mony tena mipetraka any Chine, mahitatsika any amin'ny internet izy. Mitady ny numéro an'ity mpikirakira ny compte Facebook na invady. Tena azo lui numéro dia niantso hoe za ve mba afaka mandefa zavatra amin'ny pasteur Isidore? Za ve mba afaka mifandray aminy? Satria zaho nanana olana mafy loatra teo amin'ny fiainako momba ny asa sy momba ny zavakafo, ary efa saika mony tena mihitsy satria tsy nety nivany olako za leo ny fiainako. Fa nahita ny toroteny ato amin'ny YouTube dia nanomboka nanaraka dia niova ozy ny zavamisy sady vaovao ozy ny olana niova ny fiainako ankehitriny. Fa mba omeo numéro ny afandefa zavatra aminy ny asany anisan'ny reny mpandefa olona any Chine reny ny asany. Dia nandefa vola moa izy avy any, izy nandefa sako frère plan ny pasteur Jacques nangamy Tuliara, anisan'ny ampahany tamin'izay nalefany. Hitanao zany fa nansaika mony tena azy, matoma mony tena ny olona anankiray dia mahita hoe tsy misy vahaolana ho antsony eto an-tany, ohatrany tsy mety amiko tsony ny tany, karaha tsy mety aminao ny tany. Misy alay anankiray avy any an-danitra tonga teto an-tany ary mbola niakatra any an-danitra miregle ny fiainana eto an-tany. Jesosy ny anarany.
inona tsy vitany tsy kio ny namanao vitan'i Jesosy io vitan'i Jesosy io inona ny tokony ataonao ozy aoka iahery amin'ny fahasoavana dikan'izany aza mijanona amin'io toeranao eo aza mijanona amin'io ara-panahinao eo hoy aho hoe aza mijanona amin'io ara-panahinao eo fa mitomboy ianao aoka ia mahery ianao aza mijanona amin'io ianao misy angira lasana bavina to hoe voateraka ara-panahy zany hoe voana andray an' Jesosy na dia efa mananjafy aza fa rehefa nandray an' Jesosy voana andray an' Jesosy dia zaza ara-panahy ny anarany na fotsy volombava azy dia eo ny olany olona satria tsy mitombo izy tsy miamahery izy fa mbola izy niany no izy ary ny zaza ara-panahy ny aretiny zaza ara-panahy dia ny fatafitoinana le nitoreny vehivavy n'Andriamanitra tamin'ny maraina teo enao zany raha mbola le karazany olona mora tafotoana iny dia mijanona tsy mandeha mivavaka izy ianao zay zaza ianao zay ny zavatra hitovizany grand rehetra eo amin'ny tontolo ara-panahy eo amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra ny zavatra hitovizany point commun ny grand rehetra ny tena hitanao efa goavanao amin'Andriamanitra dia izy tsy miontsona amin'ny fanaratsiany olona sy amin'ny vavany olona sy amin'ny fitsikirany olona sy amin'ny fitsaratsarany olona zay nitovizany zay ny afantaranao inona ny olona anankiray grand ny olona anankiray ozy le oabolana any an-tamatavy sokatra ny latsaham-baratra enoy izany ry azon-damosiny fa nitovizany zaza vao rehetrarehetra nitovizany zaza ara-panahy rehetrarehetra dia ny fotafintohany dia tsy mandeha mivavaka ny fotafintohany dia miala ao anaty sampany ny fotafintohany dia mifindra fiangonana ny fotafintohany dia miverin-dalana dia mifindra fiangonana anankiray indray izy rehefa avy eo dia tonga an'iray tafotoana indray izy zany tsy mitombo mihitsy izy fiangonana fito ny teteziny zavatra anankiray ny elantao fa tafotoinana tsy tombo mihitsy fa nitovizany lehibe rehetrarehetra raha lasana bavy malala tsy mitovy ny teny ratsy manaraka chef quartier sy ny manaraka filoham-pirenena tsy mbola inita anarana chef quartier teny amin'ny tamboho ianao ka nitenenina hoe i chef quartier ranona dia misy ompa manaraka fa rehefa filoham-pirenena dia hitanao tsara amin'ny gazety amin'ny facebook amin'ny vaovao amin'ny toerana rehetrarehetra misy fanaratsiana sy fitsikirana ary fanakanana azy daholo matoy izy tonga teo natanty zavatra izy zay nefa tsy fivavahana ny resahako fa falebiazana tsotra ka ianao raha lasana bavy malala voalohany ny tokony ataonao dia mitombo ara-panahy mandresy fatafitoinana tenenao ny namanao mandresy fatafitoinana inona fa rehefa miaraka foana amin'ny namanao manomboka hita fatafitoinana ianao satria Jesosy mihitsy laza hoe tsy maintsy ho avy ny fatafitoinana fanafitoinana kanefa loza ho an'izay olona neviny eo raha lasiana bavy ny atsapahana hoe mitombo ianao satria misy fanafitoinana resinao misy fanafitoinana resinao zay ny zavatra ilanao voalohany resenao voalohany zay zavatra ataonao eskiva voalohany dia iny izy teo fatafitoinana Bible dia milaza na dia zatova zao izy dia ho tafotoana mafy zany hoe na dia tanora matanjaka be zao ara-panahy dia mety ho tafotoana mafy fa zay miandry an' Jehovah kosa ozy dia marosoera izy elatra miakarana tahaka ny voromahery andeha izy tsy reraka lazakazaka izy tsy ho sasaka halleluia ao amin'ny Jesosy any miandry an'Andriamanitra ao amin'ny Jesosy any raha lasana bavy malala mety teto ianao mety célibataire ianao tonga eto mety
mety efa menatra ianao tsy mety tonga ny anjaranao mety ozy ny fiarahamonina mbola ianao ihany mbola tsisy namana ihany ianao ozy ianao menatra ifina tanàna non miandrasan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy fa elatra ny anjaranao batra ny forma e mety ozy lolo ianao mbola tsisy asa foana hatramin'izao me ho asa izy fa ny anjarany olona dia miteny ny anjarany olona dia miresadresaka mikorokorana mompanao fa ny zavatra mila resenao voalohany raha mialavitra ianao dia iny misy teo fa tafitohinana atao feotry miazakazaka any amin'ny atlete na marathon mety ho tafitoana ianao fa mitsangana inay dia toizy ho lalana fa tio ny tafitoana dia mijanonao hatramin'ny tsy mandeha mivavaka intsony tony namanao ewe fa tio ny tafitoana dia mijanonao hatrano tsy mandeha mivavaka intsony avereny ewe fa tio ny tafitoana dia mijanonao hatrano tsy mandeha mivavaka intsony eno tsara fa anisan'ny fitaovana itestean'Andriamanitra anao ny fanafitohinana tsy voatery avy amin'ny devoly fa Andriamanitra manome lalany satria misy olona tafitoana dia adimina hatramin'i Jesosy maritra amin'ny azo fijaliana adimina hatramin'ny fiainany potika taloha natsangan'Andriamanitra tsy rarahany izay zavatra azo azy fa tafitoana fotsiny ny fony dia mijanona izy ka ny faherezanao voalohany dia mandresy fatafitohinana ianao hitako amin'i Jesosy androany eo raha mierina ny taona toy izao ka tsy mbola veny mirabalanitra mitompo mbola hitako amin'i Jesosy ary mimatanjaka ao amin'i Jesosy mimahery ao amin'i Jesosy miamafy ao amin'i Jesosy tsy mahery tsara ny amenina anao androany aoka iahery amin'ny fahasoavana ao amin'ny Kristy Jesosy amen natao iamatanjaka ihany keo anao amin'ny fiainana natao iamatanjaka eo amin'ny Samuela faharotoko fahatelo andiny voalohany ary naharitra ela ny ady ny tamingany Saoly sy ny tamingany Davida nefa Davida ny ahery fa ny tamingany Saoly kosa ny ahosy sara lasa nabavy mino ny fanandratan'Andriamanitra ambony dia ambony ary fanandratana hatramina taranaka Andriamanitra rehefa manandratra olona anankiray dia tsy mijanona amin'iny olona iny fa mitohy hatramin'ny taranany ary devoly rehefa mamotika olona anankiray ka manomboka rava ny fiainany olona anankiray dia tsy mijanona amin'iny olona iny fa hatramin'ny zanany sy ny zafiafiny hatramin'ny taranany ary misy amintsika tongeto mialatsiny tsy hoe mamely fa misy nanomboka tany amin'ny dadabe tany na bebe tany tsy ary ny aina tamina fiainana tsara fa nanomboka tany dia efa nitsipozipozy nanomboka tany amin'ny dadabe bebe tany efa nitsipozipozy i mama nitsipozipozy i papa nitsipozipozy dia ty amin'ny androny amin'izay mbola mitsipozipozy ary ny zanany aterany rehefa avy eo mbola mitsipozipozy te de efa te hiala hianatra manomboka tany ambony tany nitsipozipozy dia nitsipozy efa tsipozipozy zay ny asan'ny devoly zay fa ny an'i Jesosy tsy ohatry zany rehefa manomboka mibenira olona anankiray izy tahaka n'izy ny beniany Abrahama potry Isaka ny natanjaka potry Jakob ny natanjaka potry Josefa ny natanjaka hatrany amin'ny voany Jesosy tsy nitsahatra intsony halleluja ia matanjaka ianao raha lasana bavy malala ia mahery ianao raha lasana bavy malala ia mafy ianao raha lasana bavy malala halleluja ia matanjaka ia mahery amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta misy olona veto amin'izao fotoana izao zay nitanjony tompo aminao ia matanjaka tsy io toeranao io ny toeranao farany tsy eo ny tia nitondrananao farany eny fa mety misy limite ianao amin'ny fiainana arabola sy ara-diplôme ara-pianakaviana zay tsy mba misy manana fianakaviana mba tsaratsara mba matanjatanjaka tsy miankina amin'ireny angely izy fa lefa soavan'i Jesosy ao anatinao azadiny fa namitrahana zavatra ianao vao tonga tao amin'i Jesosy misy zavatra niraisinao ary mipetraka ao aminao ao Jaona 1:12 no milaza an'izany izay rehetra nandray azy dia nomeny hery
ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Misy zavatra nomenanao rehefa nandray an' Jesosy ianao. Inona le izy? Hery. Misy hery ao aminao ao. Iny hery iny ilay fahasoavana. Iny ilay Jaona 1:17. Fa ny lalàna dia nomena tamin'ny alalan'i Mosesy. Fa ny fahasoavana sy fahamarinana dia tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Rehefa tonga tao aminao Jesosy, misy hery tonga tao aminao. Misy fahasoavana tonga ao aminao. Teka zany tsy miankina amin'ny hoe iza ny fianakaviako, tsy miankina amin'ny hoe manao ahoana ny diplômako, tsy miankina amin'ny hoe quartier aiza ny misy ahy, tsy miankina amin'ny hoe inona ny fokony eviko na inona ny formation nataoko, fa le fahasoavana ao aminao. Aoka hiahery ianao amin'io fahasoavana io rahalasana bavamalala. Fantary fa misy zavatra ao aminao ao. Amen, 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 amen. Ianao anakaoka hiahery amin'ny fahasoavana amin'ny Kristy Jesosy. Jereo tsara. Davida dia mpivavaka, Saul koa dia mpivavaka amin'ny Jehovah Andriamanitra. Davida dia mpanompon'Andriamanitra, Saul dia mpanompon'Andriamanitra. Davida dia mpanjaka ary Saul koa mpanjaka. Fa hozy izy hoe ny tamingany Saul ny ahosa, fa ny tamingany Davida ny ahery. Androany raha lasana bavy, tsy fantatra hoe mety ao anatin'ny miahosa io ve ianao? Ampy zay, tsy hainao tsony zany. Ampy zay, ampy zay. Miahosa ve ny fivelomanao? Ampy zay. Miahosa ve ny fiainanao? Ampy zay. Miahosa ve ny toekarenao? Ampy zay. Miahosa ve ny fianakavinao? Ampy zay. Miahosa ve ny tokantranonao? Miahosa ve ny asanao? Miahosa ve ny arabolanao? Miahosa ve ny arapanahanao? Ampy zay. Miahosa ve ny fiangonana? Ampy zay. Zany eo iny fa ianao miamahery amin'izay. Miamahery amin'izay. Halleluja. Azadino raha lasana bava fa ny fahasoavana tena avy amin'Andriamanitra. Izy ny mametraka ny olona tsirairay avy amin'izay toerana tiany ametrahana azy. Izy ny mametraka ny tsirairay avy amin'izay toerana tiany ametrahana azy. Hainao tsara zany Davida izany, fa mpiandry ondry zany. Zany no nahitan'Andriamanitra azy voalohany. Fo izy Andriamanitra hoe tsy hajanoko eto ty, tsy hajanoko eto ty. Fa ny destiné miandry azy mpanjaka ny Israely, fa manomboka hiasa amin'ny fiainan'ny ty ankizy lahy ty. Fa ny destiné miandry azy dia mpanjaka ny Israely. Hosotomoko ala avy amin'ny fiandrasan'ondry izy dia ho dioviko, karakaraiko, hitenenako foana, ataoko mifandray amiko foana, hoentiko miakatra hatrany ty olona ty. Raha nanana programma toy izany tamin'ny Davida Andriamanitra, manana programma aminao ihany koa izy. Tsy haiko hoe inona ny nahitan'Andriamanitra anao voalohany, fa Davida mpiandry ondry. Ary inona ny nahitany anao ianao manomboka ny sotomy sy nalainy eo. Misy destiné anao ao amin'Andriamanitra, ary hitondra anao tsy kelikely izy, hitondra anao lavidavitra kokoa izy. Alainy ianao, dioviny ianao, hitenenany foana ianao, ataonao mifandray aminy ianao, akariny ianao, hoentiny miakatra ianao. Minoy ianao fanandratan'Andriamanitra, ary minoy ianao fahalehibiazany, minoy ianao fahatsarana mihoatra, fa izany no ataon'Andriamanitra aminao raha lasana bavy malala. Raha mijanona eo ny toriteniko dia mpandainga, satria tsy mitombony zany raha mijanona eto ny toriteniko. Fa ianao efa nomenao ny lesona amin'izay.